ny tadidy. Ato am-poko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119 11. Lalina akory ne ty mahazo an'i Solandy a! I Solandy miasa atsy amin-dry Ramatoa Raketaka ve e? Ie dre, eny indrindra ary fantatry neny Solandy kely. Maninona izy e? Tena niova le fiainan'le tovovavy kely nanomboka niasa tao amin-dRamatoa Raketaka. Fa maninona? Dia izao Ny ange tsara? e! Ah! Tsara sakafo, mihinana foana, taloha izy tsy nihinana. Mampalahelo izy ho ary neny. Mampalahelo ahoana? Tafaraka tamiko nisotro dite tery amin'ilay mpivarotra mofo gasy izy tamin'ny maraina. Ary Ay! tena ohatran'ny lasa olona kilemaina mihitsy ny anao vavy. Kilemaina ahoana e? Zao ange ry neny e! An! Loza fa namaky an'le tasin'olona teo izy, le kaopy fisotroan-dranoko, le an'le olona le bakoly tsara tarehy ireny. Fa Eo amin'ilay naninona? mpivarotra. Fa ahoana? Dia naninona hoy izy neny fa nisy lasa mangovingovitra kay ity tanany e! Mery misotro kafe. Aa! Tsy mikitika Mbola an'izay kafe ihany kafe. koa no sotroiny tao? Tsy mikitika an'izay kafe hono izy hatramin'izay niakarany efa-taona izy izay no niakatra teto Antananarivo tsy nikitika an'izay kafe tao Fa inona no Ambalatoketaka. mahatonga anazy mangovingovitra ohatr'izany? Marary fo? Marary ny tahotra hoa. Fa maninona e? Matahotra velona kay izy Fa iny. matahotra velona ahoana? Dia mangovitra ny tanana noho ny matahotra? Eh, ka izy izy iny kay hono ry Neny a, isan'andro vao miditra miasa mandra-paharivan'ny andro dia iharan'ny fandrahonan-dRamatoa Raketaka foana. Any ka lasa Loza mangovitra kosa. mipararetra. Fa angaha, fa Vao angaha misy kosa tsy olona miasa tsara izy e? Hatray, miasa tsara manao izay azony atao ihany hono izy fa Ramatoa Raketaka koa sarotra, sarotra ahoana moa izany e, Omena sarotra be ny fahafaham-po? minitra e, sarotra omena fahafaham-po, isaky izay mihetsika kely, maty kely kelikely ity fa aza atao ohatran'iny ny verako, Ohatra maty kely kelikely ity vononoko ao a, misy courant anie ato e, ataoko main courant io a, izany hono izany Ohatra. ny ataony. Dia raha vao ohatra hono izany hoe tara kely amin'ny enina i i Solandy no miditra ka raha hoe amin'ny 6:03 minitra hono dia hoe tsy ameko karama ikalaketaka amin'ny iray volana a! Izany Ohatra hono ny ataony. Andry Satria tsy tsy ikalaketaka fa i Solandy e! Hum. Azon'i Neny mahasiaka ry Neny ilay ramatoa Raketaka. Dia Ka tsy izany. mety izany fitondran'ny olona izany. Dia izany no manjo azy dia lasa mangovitra foana izy dia vao maheno olona miteniteny mafy na hoe tsy mandrahona fa miteny mafy izao zatra miteny mafy ilay mpivarotra mofo gasy io dia mipararetra be izy dia nianjera koa ity le vera le Izay no navaky kaopy. ny veran'olona? Humm. Ah! Koa tsy mbola hanolo an'izany izy? Izany no lazaiko an'iny hoe lasa ohatran'ny Ah, kile fa mainty i Solandiko. ny mpampiasa rehetra aloha ilaina mahafantatra an'ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesiana toko Fa fahenina izy iny moa e. mpampiasako tsy manao izay tiany amin'ny mpiasany ve izy? Aa, tsy afaka hanao an'izany. Fa Ny ahoana? tenin'Andriamanitra mihitsy anaka no miteny a. Izao ilay voasoratra ato amin'ny Efesiana toko fahenina amin'ny andininy fahasivy. Efesiana toko fahenina amin'ny andininy fahasivy. Izao ny voalaza ao, amin'ny tapany faharoa, Atsaharo ny fandrahonana satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo koa dia any an-danitra. Atsaharo ny fandrahonana satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo koa dia any an-danitra. Efesianina toko fahenina andininy fahasivy kay misy an'izany teny mivantana tsara ho an'ny mpampiasa rehetra izany e! Izany mihitsy. Ho an'ny olona rehetra fa tsy ny mpampiasa ihany moa izany ry Neny a! Tsy tokony handrahondrahona tahaka izany fa rehefa misy tsy mety aleo aleo misaraka tsisy maratra e! Aleo mitsotra fotsiny hoe ah tsy mety ilay izy Mila fa miova. tsy hifandrahona lava eo akory. Marina Fa mihitsy manjary izany. manimba fiainana izany. Atsaharo ny fandrahonana satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo koa dia any an-danitra. Rehefa hita. Efesianina toko fahenina andininy fahasivy. Hitako ohatr'izao koa ry Neny hoe ato anaty tenin'Andriamanitra ilay izy, ny dikan'izay raha mandika an'ilay izy dia manota tsotr'izao. Ka izany mihitsy e! Atsaharo ny fandrahonana, satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo dia any an-danitra. Efesianina toko fahenina andininy fahasivy. Atsaharo ny fandrahonana, satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo dia any an-danitra. Efesianina toko fahenina andininy fahasivy. Am-bava homana, am-po mieritreritra. Ny Efesianina toko fahenina andininy fahasivy. Aleo hianarantsika rehetra mba tsy ho isan'ny mpandrahona antsika. Atsaharo ny fandrahonana. satria fantatrareo fa ny Tompony sady Tomponareo koa dia any an-danitra. Ombay ny tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119.